Araka ny nambarako tena am-piandohana dia manambahiny ny fandarana mahery amin'ny tiariva ity dia tsy iza izany fa Andriamatoa Andinarson Botsira Jean-Aimé filohan'ny fikambanana Asief na rivondron'ny mpiasam-panjakana manao fanatanjahantena izany fantatry ny rehetra amin'ny solona anarana hoe John Love miarabanao ny fandarana mahery amin'izao ariva izao. Ny voalohany dia miaraba ny vahoaka malagasy manaraka ny fandarana mahery, miaraba ny teknisianina ary miaraba ny tompon'andraikitra ny fandarana. Ya. Fanontaniana voalohany avy hatrany Andriamatoa filoha nasionaly ny Asief 5 volana teo zay mahery kely teo nitranganan'ny fikambanana azo lazaina fa eno tetsy tero tamin'ny aino amanjery matetika ity fikambanana ity raha ho anao manokana zay filoha mpitantana inona ny azo ambara tao anatin'izay hoe 5 volana nijoroany ny fikambanana zay. Ya raha efa hitako ananjy zany tagnatin'ny 5 volana tondrasanay ny Asief dia hitako hoe maro satria maro le zavatra napetraka anay ary maro ny défi nentinay tagnatin'izay 5 mois zay dia ny zavatra tsapako zany dia be dia be ny fiovana zay napetraka anay ary nanaraka ny mpiasam-panjakana io tsy voatery taketo Antananarivo foagna fa satria zay misy fotoagna midina amin'ny faritra zany dia betsaka le olo nagnaraka ary le fiovana zany zay neritreretinay hoe sarotra manao anazy nefa mora ihany satria zavatra tsapa fa vonona ny rehetrarehetra anatin'le fiovana anatin'le ny fitantanana ny sport d'entretien ny mpiasam-panjakana zany. Hitanao hoe nampitombo ny farisian'ny mpiasam-panjakana ny sehatra teo amin'izay lafin'ny fanatanjahantena zay ve le fanovana? Ya tena zavatra misy moka zany matetika izy misy korontana misy raha fa agnatin'le compétition fa noho ny fahasarotana anay zany zay strict be agnatin'ny fikarakarana anazy miresaka organisation miresaka mercenaire sy ny tarany regny dia napetraka anay ary napetraka hoe tsy maintsy 0 mercenaria zany dia tratra ny tanjona ary namarisika olo ary hitantsika zany amin'le résultat misy regny ohatrany amin'ny finale championnat nalamanga na ny ina ty ny coupe zany hitanao le ministère tsy dia fitafiry taloha regny zany lasa mahazo amboara reo misy koa le hoe le institution tsy dia fantatra firy satria takona be taloha zany olo tsy mpiasam-panjakana mpagnanaova agnatin'le raha dia takona fa misy ministère efa zatra mampiasa an'io tamin'ity zany lasa nipoitra daholo le favori satria efa samy mpiasam-panjakana amin'izay hitako motivé ary plus 2 fois plus que le taloha zany ny participant dikan'izany fa hitako anazy afapo zay ry mbola igny vo 5 mois zay mavita rakara regny magnantegna za fa satria io koa tsy vitako za raika fa tsy maintsy le olo jiaby le mpiasam-panjakana manao le sport mihitsy zany miaraka manova miaraka aminaka manova le raha. Dingana voalohany ny vity raha zay 5 volana zay afaka herinandro tsika hiatrika ny fifaninanana nasionaly zany hoe tsy eto analamanga fotsiny ihany zany fa manerana ny mpiasam-panjakana manerana ny Madagasikara mihitsy inona ny azo ambara aiza ho aiza nareo mpitantana ny Asief amin'ny fiatrehana izay fifaninanana nasionaly zay. Ya io moka zany matetika hoe efa tonga le fotoagna vao misy préparation fa tamin'ity zany zay efa tagnatin'ny 4 mois zay nivezivezy tamatavy nizahagna satria nieritreretinay raha le zava-misy aketo Antananarivo aketo io amin'izao io hoe ka 5000 fonctionnaire io dikan'izany amin'ny le national zany mety any amin'ny 6000 à 8000 fonctionnaire ntsika miteny zao fa misy 3000 licence zao nefa mbola tsy nitsasaka Antananarivo tsy nitsasaka mpandray anjara na azo dikan'izany fa maromaro le préparation nataonay zany agnatin'izany ny resaka hébergement ny resaka terrain ny resaka resaka terrain ny zava-misy zany aloha zany zay moa ny Asief zany mbola tsisy manampy zany mihitsy hatramizay ka hatramin'izany volagna aketo zao io mbola tsisy fagnampigna na avy fa ny nefa anay magnodina zany le droit d'engagement regny foagna eo moa zany satria eo zany mbola iantsonay le ndino ty iverenantsika se rehefa eo fa tiako tsindrinao kely aloha amin'le fifaninanana nasionaly any Toamasina Andriamatoa filoha inona avy ny taranja mety hoe andraisan'ny mpiasam-panjakana anjara zany amin'ny taona ty. Ya io zany ohatran'le mahazatra foagna zany misy le football misy ny basket volley rugby taranja raisany dia misy le pétanque ny tennis de table lawn tennis misy ny arts martiaux dia misy ny natation
dia ny danse sportive misy an'ireny dia ampy zany zay aizako ampiditra n'le kabary reny. Zany hoe ho fety be an'ny mpiasa-mpanjakana mihitsy zany any Toamasina mandritra ny inona tsara moa le izy ny manomboka dia inona ny tokony ho vita sy ny ohatrany hoe ny fandaharam-potoana amin'ny akapobeany mihitsy zany. Ya io zany tegna niazany napetraka aloha mihitsy le programme zany ary naparitika anay araka ministera sy ny araka amin'ny mpandray anjara rehetrarehetra zany hoe 26 zany tonga tamatavy le 26 au 7 octobre izy le compétition zany agnatin'izy zany 26 ariva zany ao misy le réunion technique amin'ny capre zany io amin'ny roa efa tapitra amin'ny roa amin'ny telo dia samy paritaka amin'izay le par discipline satria fa misy an'le responsable section regny zany regny mampivoa zany isaka misy efa misy salle andraisan'zare le olo isaka faritra zany andaminany ny organisation 27 zany tonga de mandeha le compétition 27 28 29 amin'izay satria nizagna zany atao andro sabotsy le 29 nizagna zany 29 natao ouverture officielle satria mba hafagna miantso an'le ray aman-dreny le manotrona an'le ray aman-dreny amin'ny tansiny fanjakana zany zay isoragna anjare satria anisan'ny miay an'le etsika atao mpiasa-mpanjakana any reo ray aman-dreny be reo ny filoha-mpanjakana ny lehibe ny gouvernement ny ministre concerné zany hoe ministre ny fanatanjahantena ny ministre ny fahasalamana ny ministre ny fonction publique napetraka mihitsy zany le raha mba hoe mba andro weekend karaha mba ahafahan'le ray aman-dreny reo ary zay magnantegna le fahatongavan'ny olobe amin'ny tansiny fanjakana manotrana le mpiasa-mpanjakana iverina amin'izay am'le fanontaniako teo ny mivantondrano kely fanazavana eny any amin'ny 7 any ny mpiasa-mpanjakana ivezivezy eo andreny vohatra betsy misara koa zany mandritra fotoana io ohatratsy ny ahoana ny ahafahana mifea sy ny oety manana amin'ny fanatanterahana n'lay lalao satria tena raha fijeriko azy dia tena igoavana de goavana io araka le volango fogna voanandray le fitondrasana an'ity association ty zay dia nyteneninay tamin'ny voalohany tsy nanam-bola zay tsisy droit d'engagement nalefanay io zany hoe tsy paipaika anatin'le mpitantana le association zany dia izy mandeha io ka aminay zany aloha zany à 80% ny vitanay zany efa vita fa mipetrapetraka tamatavy zay initiative sy effort ny bureau nasionaly ny Asief fa ny ambony zany ho an'ny sasany andray aman-dreny satria isan-taogna irantsika mafantatra ary fantatr'olo jiaby zany misy an'le 60 millions d'ariary io isan-taogna zany karakaragna le compétition any mpiasa-mpanjakana tamin'ity taogna ty tsy fantako moa zany satria tsy fantako hoe na misy na tsy misy fa anjaran'le ray aman-dreny ngamba ary zay magnantegna ny fisiny zay satria karaha tamatavy fogna zao misy école 12 petran'le olona reo misy école sasany tsisy jiro le misy salle sasany tsisy jiro zany zao mbola ilagna vola zany ohatrany resaka rano ndraikindraiky le rano manahiragna tamatavy zay zany ezaka metraka pompe tany regny apetraka zany izy te mba agnampiagna le rano fa misy amin'ny jirama ary le pompe tany apetraka ho an'ny zanaka tamatavy fa tsy hoe miala zay dia alan'ny indesinay le raha ohatra le resaka installation na jiro sy le agnatin'le raha mba mametraka raha zany zany agnatin'le tanàgna anaovagna le raha mikasika an'le resaka sécurité sy ny tariny fa fampiresaka zay tamin'le tompona andraikitra tamatavy mikasika an'le raha zay misy petra raisin'zareo mikasika an'le raha zay io en plus mivoaka tamatavy tsy malemba iny hitako hoe mamaraparana ny resadresaka tsika nle matofy loha amin'izao ariva izao inona no afatrao inona ny tsara ho fantatry ny ireo mpandray anjara satria ireo avy any amin'ny faritra rehetrarehetra zany ny andeha amonjy any Toamasina mety ya le programme te matapaka tampoka zany agnazava izy teo arivan'le 29 izy zany mbola misy koa soirée zany raha mpiasa-mpanjakana amin'ny Stella Marisy zay rahana amin'ny groupe Big MJ sy ny artiste international zay avy ao tamatavy any invité surprise dia avy mandeha le compétition le 6 zany phase finale tapitra le phase finale zay ary le 6 ariva io fizaragna coupe atao amin'ny andro ala zany dia zaraigna le coupe dia misy passation de fanion zany hoe mba ialagna amina décision miovaova zany dia tonga dia amin'ny le clôture eo tonga dia mpamegna fanion le olo andray magnamy taogna magnaraka dia lahady mandraigna le 7 zany samody amin'ny toeram-piasana satria mpiasa-mpanjakana be andraikitra zay ngamba ny afatraka ngamba zany dia magnaraka magnantso atsika jiaby ajanony le resaka mercenariat io satria tsy mety tsony io ary strict zay satria araka le tenenina manay reny fa misy responsable magnaraka regny
zay ngamba ny afatra apetrako antsika rehetrarehetra ary midiny miantso ny ray aman-dreny rehetrarehetra eto amin'ny tany sy mifanjakana mba hijery sy anampy ny Asief amin'ny fikarakarana le ty entretien mpiasa-panjakana zay atao atamatavy ty ary ny fisorataka agnarina zany satria mbola misy asa taratara ny problème mbola sy ny tariny de atamatavy atsika zany amin'ny 6 tonga agny nareo miprésenter le bordereau de versement nareo reny de aveo misy le fiche d'engagement tsy maintsy finogna mba ialagna amin'ny korontagna sy ny tariny samy engagé rehetrarehetra na zay mpitantana na le participant zay eritreretina zany efa fantatra de melo zany hoe reto no isan'ny mpandray anjara fa tsy hoe misy ny surprise tsy surprise satria efa fantatra anay am'izao satria efa nangatany agnatin'ny 2 mois io aveo koa tsy possible tsony karaha taloha regny hoe anao andala agny de amin'ny téléphone zay mbola agnany de miova calendrier mivoaka latsinaina mivoaka amin'ny 26 arivo igny calendrier de tsy miova igny rehefa tara anao de tara de magnano vacances anao zay fa tsy magnankontana organisation ya feno de feno zay fanazavana zay andriamatoa andrena Arson Botsira Jean Emy na fantatry ndrehetra amin'ny solona anarana hoe John Love amin'ity fanatanterahana ny fanatanjahantena eo anivon'ny mpiasa-panjakana ity isorana betsaka ny eo ny vahiny teto amin'ny fandarana mahery tamin'ity androany ity